Aleloia! Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ry havana. Dia ampitomboina amintsika mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray, ilay Tompon'izao rehetra izao, anton'izao rehetra izao ary indrindra koa ny firaisana amin'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina ao amintsika tsirairay avy, ary Izy no angatahantsika mandrakariva hiteny, hiasa araka ny sitrapony izay tiany ampaherezana sy zaraina amintsika indray. Dia alohan'ny hivavahantsika dia tsy hoe mahazatra moa izany fa izay no anaovantsika ny fiasa mandrakizao aloha dia ny lohateny izay zaraina dia efa omena mialoha alohan'ny hitondrantsika am-bavaka sady entina am-bavaka rahateo izany. Tsaraina amin'ny asany avy ny tsirairay, samy ho tsaraina amin'ny asany avy ny tsirairay. Izany no lohateny ho ambarantsika ary ho zaraina amin'izany koa ny hoe asa ohatran'ny ahoana moa izany ny hitsarana antsika kristiana izay manara-dia ny Tompo, asa ohatran'ny ahoana no hitsarana antsika. Amen. Hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo Fanahy Masina, dia manetry tena mandrakariva eto anatrehanao izay aho, mifona sy mibebaka mandrakariva amin'ny tsy fahamendrehana, amin'ny tsy fahatanterahana rehetra. Eny Tompo manantona Anao tokoa izay aho dia Masina Ianao, Masina, Masina ilay Tompo Andriamanitray an, Endriky ny voninahitrao izao rehetra izao, tsy mendrika hanonona ny anaranao izay nefa dia efa mifona aminao sady mibebaka aminao aho amin'ny tsy fahatanterahana rehetra, mifona aminao Tompo ô satria raha lavinao aho dia tsinontsinona ny fihaonana sy ny fanompoana ataonay isan'andro ka dia diovy amin'ny ranao soa mandrakariva sasao afa-keloka diovy mba ho afa-pahotana ka dia ho tanteraka eo anatrehanao aho mba ho tafiditra eo amin'ny fanjakanao eo amin'ny voninahitrao satria izany no fanirianao ary izany koa mba irinay mandrakariva dia ny hahita ny voninahitrao Jesosy Kristy eo amin'ny seza fiandriananao. Ary ankehitriny raha hifampizara indrindra amin'izao asa izay omenao izao dia mangataka ny Fanahinao Masina hiteny hanambara ny sitraponao ka tsy hisy ho henonay fa tsy ny feonao irery ihany ary eo ka tsy hisy ho ambara koa afa-tsy ny sitraponao irery ihany ka dia mitenena araka ny fombanao fa vonon-kihaino izay Tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Aleloia Amen. Dia araka izany ny lohateny izay ho zaraintsika hifampizarantsika izany dia hoe samy ho tsaraina na samy tsaraina tsaraina amin'ny asany ny tsirairay avy. Inona moa izany ilay asa? Izay izany no tena tiana lazaina ihany koa eto. Ny tsaraina amin'ny asan'ny tsirairay avy efa fantatsika, efa henontsika foana fa ilay asa koa mila fantarina ihany hoe inona moa izany ny asa ohatran'ny ahoana ny hitsarana antsika. Vakintsika ny ao amin'ny Jaona toko 14, ny andininy fahafolo ihany aloha no vakintsika ahafantarantsika inona moa izany ilay asa. Jaona toko faha-14 andininy fahafolo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy, manomboka amin'ny andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy, Tsy mino va ianao fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko? Ny teny izay lazaiko aminareo dia tsy avy amin'ny fahefan'ny tenako no ilazako izany, fa ny Ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Eto izany no tena tiana hamarinina eto hoe ny teny izay lazaiko aminareo dia tsy avy amin'ny fahefan'ny tenako no ilazako izany fa ny Ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Izay an, valinteny nataon'i Jesosy io rehefa nanontany azy tamin'ny voalohany moa izany hoe i Tomasy aloha. Rehefa niteny izy hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho koa aza malahelo ny fonareo dia Nanontany Tomasy hoe, Tompoko hoe tsy fantatray izay alehanao. Dia eo no nitenenan'i Jesosy hoe, Hatramin'izay niarahako taminareo teto mbola tsy fantatrareo foana, ary niteny Izy hoe, Izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsisy mankany amin'ny Ray hozy Izy afa-tsy amin'ny alalako. Dia avy eo i Filipo indray nanontany, Raha izany ary mankany amin'ny Ray izany, asehoanay indray koa ilay Ray ary. Eo izany ny finoan'izy mpianatra ireo izay niaraka taminy nefa ireo an. Dia hoy Jesosy taminy, nanazava vety fohifohy izy ny amin'ny lazany fa ny Ray dia ao aminy, izy sy ny Ray dia iray ihany. Ary eto dia niteny mihitsy ary izy, andininy fahafolo amin'izay izany hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy mino va ianao fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko? Izany hoe, tena ilay Andriamanitra, ilay Ray, ilay tenenin'i Jesosy hoe mivavaha amin'ny Rainao any an-danitra ao amin'ny mangingina, dia iza ihany ilay ivavahana izany? Jesosy ihany, izay ao aminy hozy izy ny Ray ary Izy dia ao anaty ao amin'ny Ray ihany koa. Dia inona no teneniny avy eo? Ny teny izay lazaiko aminareo dia tsy avy amin'ny fahefan'ny tenako no ilazako izany. Izany hoe rehefa miteny indray izany ny Tompo dia miteny Izy hoe fa tsy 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 fahefany avy amin'ny tenany. Rehefa miteny moa izy efa miteny foana izy hoe tsisy mahalala na ny niafaran'izao tontolo izao ary afa-tsy ny Ray ihany. Dia eto izy dia manamafy an'izany, fahefana avy amin'ny tenako no ilazako izany hozy izy fa ny Ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Eo izany hoe samy tsarana amin'ny asany avy izany ny olona, izay ny lohateny resahantsika, nefa maninona no resahantsika ilay asa? Dia ny asa izay ataontsika, izay izany no tena tiana lazaina, inona moa izany ilay asa ataontsika rehefa hoe manao ny asan'ny Tompo irahana ety amin'izao tontolo izao dia ny asa dia tsy iza manao azy fa ny Ray. Jesosy Kristy ary hoe tena zanak'Andriamanitra Izy ilay Andriamanitra, tsy tena manao ny asa mivantana Izy izany raha ny filazany azy eto rehefa manao ny asa fitsaboana na fanasitranana, asa fampaherezana, fahagagana maro dia tsy izy hozy izy fa tsy izany azafady ao amin'ny andininy eo aloha kely fa ny Ray mitoetra ato amiko no manao ny asa. Izay izany ny angatahantsika. Izay mahatonga ny Tompo hoe mivavaha amin'ny Rainao mangingina fa Izy hamaly anao mangingina. Dia ilay Ray io izany, ilay Andriamanitra any an-danitra any no angatahantsika koa hanao ny asa. Ny ankabeazan'ny olona ankehitriny dia manao ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny heriny, ny fahaizany sy ny fahalalany. Rehefa nianatra ela be, rehefa nandinika ny Tenin'Andriamanitra, nandinika ny boky maromaro, na mpanompon'Andriamanitra maro, nihaino ny Tenin'Andriamanitra be dia be, dia mieritreritra hoe manomboka amin'izay aho andeha hiasa amin'izay satria efa haiko ity ary izaho no manao ny asa. Fa na Jesosy Kristy ary dia niteny mihitsy fa Ny iray hozy izy izay ato amiko izay mitoetra ato amiko no manao ny asa. Izay izany no mila angatahantsika mandrakariva mba hitoeran'Andriamanitra ao amintsika fa Izy no manao ny asa. Tsy mahavita n'inon'inona isika raha tafasaraka Aminy hozy Izy fa Izy irery ihany no manao ny asa fa tohizantsika ny famakiana ny teny ahafantarantsika sy hanamafisantsika izany ny amin'izay hoe iza manao ny asa sy hoe asa tahaka ny inona no anirahan'ny Tompo amintsika. Andininy faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy, Minoa, minoa Ahy fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko, fa raha tsy izany dia minoa Ahy noho ny asa ihany aza. Izay izany rehefa mampino an'ny Tompo tsika, mampino an'i Jesosy ao amin'ny olona, ka hoe mila manao ny asan'ny Tompo izany, io asa io, ilay asa ataon'ny Ray io dia rehefa mahita ny asan'Andriamanitra ny olona dia mino. Izay izany no mahatonga antsika hoe rehefa manao ny asan'ny Tompo, rehefa manao ny asan'ny Tompo dia angatahantsika mihitsy mba ho Izy no miasa, ny Fanahy Masina no miasa fa raha mandeha amin'ny herintsika isika dia vetivety dia reraka. Andininy faharoa ambin'ny folo, Amin'ny anaran'i Jesosy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino Ahy, ny asa ataoko no hataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izy izao mankany amin'ny Ray. Izay izany ilay asan'ny Tompo rehetra rehetra, fahagagana, manome, mitsabo ny olona, manasitrana olona maro tsy tambo isaina, manasitrana ny jamba, ny marenina, ny boka, ankoatra ny fahagagana, ny amin'ny fampitomboana ny sakafo, ny betsaka ny zavatra nataon'ny Tompo ny amin'ny asa izay nasehony tety amin'izao tontolo izao, indrindra ny amin'ny fahamasinana sy fahamarinana mba hino an'Andriamanitra, hiala amin'ny fahazaran-dratsy, hiala amin'ny fanompoan-tsampy. Izany dia nampianarin'ny Tompo mihitsy satria dia noravany mihitsy na dia tao amin'ny tempoly ary izy, niditra tao amin'ny tempoly satria nataon'ny olona fitadiavam-bola tao amin'ny tempoly tamin'izy hanomboka ny asa. Dia tsy nanao ny asa mihitsy ny Tompo. Efa misy tenin'Andriamanitra nanazava an'izany any amin'ny vidéo hafa any. Tsy nanomboka ny asa izy fa noravany mihitsy aloha ny zavatra tao amin'ny tempoly. Dia ny fitadiavam-bola, ny fitiavan-tena, ny fitiavan-karena tao amin'ny olona ao anatin'ny fanompoana, ao anatin'ny fanompoana. Ny olona mieritreritra hoe izany no atao hoe asa, manao asa fitadiavam-bola ao anatin'ny fita, ao anatin'ny asa fanompoana hoe ny ao am-piangonana, ny amin'ny asa fiaraha-mivavaka. Izany fitadiavam-bola izany no ataon'ny olona. Dia izany no atao hoe fanompoana fa niravahan'i Jesosy izany. Eto dia mampatsiahy eto ny Fanahy Masina hoe na dia ireny boky, misy izany, misy miteny mihitsy, misy tsara mihitsy ny fanazavana, na mety avy amin'ny Fanahy Masina mihitsy, misy koa moa izany ny ankabeazany dia fandinihana ataon'ny olona fotsiny, dia manao boky lava be izy dia avy eo amidy. Raha boky amidy hitoriana filazantsara, tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra izany. Raha manoratra ianao aho ka te hitory hanambara ny sitrapon'ny Tompo aho dia zarao maimaimpoana na dia misy ary ny mety mety misy mihevitra hoe ah nisy zavatra nilany anie teo na misy zavatra nieritreritra ny fandinihana ny boky ny taratasy ny fanaovana ny printy fa ny Tompo dia manao asa maimaimpoana fa raha manao ny asan'ny Tompo ianao andraisam-bola dia efa noravany izany tao amin'ny tempoly. Izay no teneniny hoe hanao asa lehibe noho izany aza izy fa izaho mankany amin'ny Ray, andininy fahatelo ambinifolo amin'ny anaran'i Jesosy, ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny anarako dia hataoko izany mba hankalazana ny Ray ao amin'ny Zanaka. Raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako ianareo dia hataoko izany. Izay no mahatonga antsika izany rehefa manao ny asan'ny Tompo satria Izy no niseho, Izy no nampiseho an'azy tamin'ny mpianatra izany, tsika koa ilay mpianatra nofidin'ny Tompo dia atao amin'ny anaran'i Jesosy ny asa. Tahaka izany na dia ny amin'ny resaka hoe Jesosy rehefa niteny hoe ndana mitoria ny filazantsara dia manaova batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka Fanahy Masina. Fa ny mpianatra rehefa nanao batisa dia nataony tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mitovy ihany izany. Jesosy no miteny hoe ataovy amin'ny anarako ny asa fa tsy mandeha amin'ny herinareo. Eto manko matetika alain'ny olona tahaka hoe na avadiky ny olona ny resaka raha hoe amin'ny anaran'ny Ray izy ary ilay Ray, amin'ny anaran'ny Zanaka, raha izany no tonontsika izany, samy manana ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina ao anatiny ao ny olona fa tsy foronin'ny olona. Fa rehefa miteny ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kisty avy any Nazareta, tsisy afa-tsy Izy ihany, ilay Jesosy Kristy izay nitsangana velona, dia Izy ilay avy any Nazareta. Izay no mahatonga ny mpianatra hoe iny ilay avy any Nazareta iny, iny ilay novonoinareo, nosakananareo iny, iny ilay Jesosy Kristy izay tena Zanak'Andriamanitra, izay Andriamanitra Amin'ny anarany no anaovanay ny asa. Izay izany an, sady fanazavana ny asa, ny hoe inona no tokony hanaovana ny asan'Andriamanitra, dia inona ilay asa. Ah, vakintsika sady ny ao amin'ny Marka toko faha 16. Marka toko faha 16, tonga dia vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 15. Amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy Izy taminy, Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo, ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy izay tsy mety mino no helohina. Ary izao famantarana izao no hanaraka izay mino, handroaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, Na dia misotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninona azy izany, hametra-tanana amin'ny marary dia ho sitrana ireny. Izay izany no asa nasain'ny Tompo. Hanao asa lehibe hozy izy. Zavatra nataon'ny Tompo izany, nataon'i Jesosy daholo izany tamin'izy mbola fahavelomany tety amin'izao tontolo izao, na tamin'izy nitsangana tamin'ny maty. Ary ny mpianatra dia nomeny an'ireo fahefana ireo, nitory ny filazantsara amin'ny olombelona. Filazantsara dia ny fanafahana, raha ny Zanaka no hanafaka dia ho afaka tokoa nareo, fanafahana ataon'ny Tompo izany ho an'ny olombelona amin'ny fahotana, amin'ny fahazarana, amin'ny fomba ratsy, araka ny teny foana amin'ny amin'ny fanompoan-tsampy. Dia inona no teneniny an? Izay mino hozy izy, raha mino fa izy ilay Zanak'Andriamanitra, izy ilay ao amin'ny Ray dia atao batisa ilay olona. Izany hoe olona efa lehibe, mahafantatra mihitsy no mino, resy lahatra amin'ny tenin'Andriamanitra izay vao atao batisa. Atao batisa amin'ny rano be izany fa tsy ny zaza vao teraka na ny zaza tsy mahafantatra na ny tanora ary, misy tanora mbola tsy mandinika ny tenin'Andriamanitra dia atao batisa fa izay olona resy lahatra ary raha zaza koa izy ka resy lahatra, misy tena hoe enin-taona, 7 taona, 8 taona, 10 taona, resy lahatra ny amin'ny fiasan'ny Tompo, misy olona iasan'ny Fanahy Masina raha mbola zaza ary an, ary mahafantatra mihitsy hoe Jesosy no miasa ao aminy dia atao batisa ilay olona, atao amin'ny rano be izany dia izay no ho vonjena hozy izy, fa izay tsy mety mino dia fehilohana rahateo moa izany fa fampianarana hafa sy fanazavana hafa indray ny amin'izay. Dia ireto famantarana ireto hozy izy ny manaraka izay mino. Tsy manaraka ny pasteur ny famantarana, tsy manaraka ny mpiandry ny famantarana, tsy manaraka ny mpanompon'Andriamanitra, tsy manaraka ny olona voafidy manokana fa izay mino. Ireto ny manaraka izay mino, handroaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, na dia misotro zava-mahafaty aza izy tsy hampaninona azy izany, hametra-tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Raha mino isika, vonona isika hanao ny asa, vita batisa, dia mino an'i Jesosy Kristy hoe ao aminy ilay Ray, Izy no maniraka antsika, dia ireo zavatra rehetra ireo omen'ny Tompo antsika maimaimpoana, ary manao ny asa araka ny teniny teo izany amin'ny anarany. Hovakintsika, tohizantsika ihany hatramin'ny andininy faha-19 hatramin'ny farany eto hoe, Ary Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, ary Jesosy Tompo rehefa avy niteny tamin'izy ireo dia nampiakarina ho any an-danitra ka nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra. Io ilay efa noteneniny ao amin'ny Jaona niresahana teo hoe, Aza mangorohoro ny fonareo, aza matahotra. Izy hamboatra fitoerana any aminareo satria hiakatra ho any an-danitra Izy, eo ankavanan'Andriamanitra, hozy Izy. Fa izy ireo kosa dia lasa ka nitory teny manerana ny tontolo, ary ny Tompo niara-niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana nampombainy azy. Amen. Izay izany an, mitory teny sy manambara ny tenin'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra, ny fahamarinana sy ny fahamasinan'Andriamanitra, izay ny Tompo dia vao miara-miasa. Tompo izany no miara-miasa tahaka an'ilay hoe teneniny teo tany amin'i Jaona teo hoe ilay Ray izay ato amiko no manao ny asa. Ny Tompo koa manao ny asa amin'ny alalan'ny tsirairay avy ary indrindra amin'ny fahafenoan'ny Fanahy Masina amintsika. Hamaranantsika sady ny fampaherezana androany dia vakiko ny Matio toko fahatelo ny andininy fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy any anaty afo. Izay izany no tsara milaza an'ilay hoe tsaraina amin'ny asany ny tsirairay avy. Efa fantatsika teo izany ny hoe inona ary ilay asan'ny Tompo, iza no manao ny asa, iza maniraka ny asa, iza no tompon'ny asa, dia izay ny hitsarana antsika. Rehefa mino isika, rehefa nirahana hitory, izay nifidianan'i Jesosy ny mpianatra rehetra dia nitory hatramin'ny farany mihitsy, dia Tahaka an'ity izany an, efa eo am-pototry ny avo ny famaky hozy izy. Jaona mpanao batisa no niteny an'io. Rehefa vita batisa ilay olona ka misy ny tsy vonona na misy ny hoe misalasala dia niteny izy, eo am-pototry ny afo ny, eo am-pototry ny avo ny hazo ny famaky azafady, izay rehetra tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina ka atsipy any anaty afo. Izay izany no atahorantsika raha tsy manao ny asan'ny Tompo ary tsy mino fa mandeha amin'ny herintsika, tsy mangataka ilay herin'ny Fanahy Masina na ilay hoe Jesosy Kristy no tena miasa ary manao asa fitadiavam-bola ny amin'ny asa fitoriana. Tandremo izay ilay hitsaran'ny Tompo antsika. Ny fitadiavam-bola amin'ny asa fitoriana dia ho tsarainy isika ka ho kapaina hozy izy ka atsipy any anaty afo. Mila mitandrina tsika tsirairay avy an! Mahereza, ho anao izay maheno izao teny izao izany an, dia minoa, mandehana manao ny asa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy an, fa ny Ray miaraka aminao an, ny Tompo miaraka aminao an, ary indrindra tsy ho atao fitadiavam-bola ny asa fitoriana ny filazantsara tompoko. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany an, raha sitrapon'ny Tompo moa izany an, dia mbola miverina eto foana tsika hifampizara mandra-piveriny. Manao veloma anao amin'ny anaran'ny Tompo. Aleloia. Amen.